Riavana malala amin'ny tompo ampitonao amintsika rehetra trany any fahasoavana sy tsiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Araka ny efa voalaza tamin'ny an'io ty riavana satria volana vaovao isika izao. Dia volana vaovao toy izany ihany koa ny lohahevitra mbanitsika eto anivon'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara amin'ity volana septambra ity dia ny hoe sahia manohitra ny kolikoly. Raha miresaka kolikoly isika riavana dia tsy voatamina misy antsika izao akory zany ilay malaza mety koa ankehitriny no misy zany. Fa raha nanaraka tsara ny famakina amin'ny perikopy teo isika indrindra ny any amin'ny Exodosy 7:20 ka hatramin'ny 9 dia efa fantatsika tsara fa efa hatramin'ny andro ny zanak'Israely no nisy izany kolikoly zany. Ny mampalahelo dia ity, tsy nety tapotra mihitsy ny kolikoly fa nivoatra ny roborobo ary dia indrisy fa mianaka dia mianaka tokoa zany ankehitriny maneran-tany. Raha ny Exodosy 7:20 teo iaho jerena riavako dia hitatsika tsara ao fa miezaka mampianatra ny soratra masina amin'ny alalan'i Mosesy, mampianatra ny zanak'Israely mba hiara-miaina ary indrindra mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'ny kolikoly Jehovah Andriamanitra. Ary izany raha teo no angalatsika ny fampianarana amin'ity anio ity. Zavatra marihako ity ampiandala riavana dia izao: ny kolikoly dia manimba ny fiainana. Ny kolikoly dia tsy mba misy tombotsoa azo aminy fa mandalo fotsiny ihany, ary ny afarany dia fahasimbam-piainana no vokatr'izany kolikoly zany. Fa saingy izao indrisy tsy manaiky zany sika, indrisy everitsika fa tsy marina zany ka dia tafalatsaka ao anatin'ny kolikoly no maro indrindra fa na dia aty am-piangonana aza indraindray. Fa amin'ity an'ity raha manaraka ny Exodosy 7:20 ka hatramin'ny 9 dia ireto misy toetra telo atolotro ny tompo antsika mba tokony hanananao, mba tokony hijoronao, mba hanoelanao ny kolikoly dia tsy ho tafalatsaka ao anatin'izany fahasimbam-piainana zany ianao, fa tena ho mpiady manohitra ny kolikoly tokoa eo amin'ny fiainanao. Riavaka malalo amin'ny tompo, voalohany ary dia tadideo fa ho resy ny kolikoly raha tsy miaroaro amin'ny mpanao ratsy isika. Ho resy ny kolikoly raha tsy miaroaro na miraisaina amin'ny mpanao ratsy isika. Reo andiny telo voalohany ato amin'ity Exodosy 7:20 ty riavako dia fantatsika tsara fa milaza n'izany fampianarana ataon'ny tompo tamin'ny alalan'i Mosesy ho an'ny zanak'Israely zany. Eto dia taonina ny zanak'Israely mba tsy hifangaroaro ny ratsy fanahy, mba tsy hiraitsykombakomba amin'ny mpanao ratsy eo amin'ny fiainana, ary tsy hanaraka ny fanaon'ireny mpanao ratsy reny ka hanasoaso olona amin'izay tsy mety ataony na dia hita rehefa tsy marina ny ataony ka hanasoaso olona sy ny hafa ihany koa ao anatin'izany. Inoany amin'ny filazany azy amin'ny Exodosy eo riavaka: aza manangatsao foana, aza mifandray tanana amin'ny ratsy fanahy vavolombelona mampidi-dozy, aza manaraka ny maro no ratsy ary aza mamariny amin'ny aliny olona ividy anaraka ny maro mamadika ny rary, aza mandravaka ny teny malahelo amin'ny fandaharan-teny ianao. Dikan'izany dia izao aza miombona ny zavatra zay efa hitanao fa ratsy ianao, fa raha izany no vitanao Jehovah Andriamanitra dia tsy hisy ny kolikoly fa mba tena oloko tokoa ianareo any amin'izay fiarahamonina nanampiana anareo araka izany. Riavaka malalo amin'ny tompo, tadideo fa misy tranga maro ary misy antony maro mahatonga ny kolikoly, ary efa voalaza etso zany: ny fijoroana vavolombelona mandangy, ny famadihana ny tena zava-misy marina, ny fanaraka amin'izay tombotsoanao, ny fironana any amin'izay maro anisana dia verina raha fa tsy marina ireny misy zany. Izany no mahatonga ny kolikoly eo amin'ny fiainantsika ka tokony ho fantatsika tsara. Araka ny voalazako teo riavana, izany rehetrarehetra izany tsy anaty fiarahamonina fotsiny ihany. Izany rehetrarehetra izany mety ho hitanao tokantramonao ao, izany rehetrarehetra izany mety ho hitanao any amin'ny toeram-piasana, izany rehetrarehetra izany mety ho hitanao aty am-piangonana mihitsy aza. Ka mampalahelo
dia mampalahelo tokoa. Ry afaka malala tsarovy fa lesona lehibe iray omeny tompo antsika amin'ity an'ity ny mahatonga antsika mba tsy ho resy ny ratsy, mahatonga antsika mba tsy hiray tsikombakoma amin'ny ratsy, fa izany ny fosotra manimba ny fiarahamonitsika, izany ny antony mahatonga antsika fiangonana tsy samy joro vavolombelona eo anivon'izao tontolo izao, satria na isika koa aza dia manamarina ny tsy marina, na isika koa aza dia manatsara ny ratsy, na isika koa aza indraindray dia mampirisika ny hafa andeha ao anatin'ny ratsy, na amin'ny sainana, na amin'ny fiketsika, na amin'ny fiteny, na amin'ny fitafy, na amin'ny fomba fiaina, na amin'ny fomba fihinana sy ny hafa rehetrarehetra ihany koa eo amin'ny fiainantsika tadidio, fa izany rehetrarehetra izany dia mahatonga ny kolikoly avokoa araka izany. Ry havana malaga, tsarovy zao tenin'ny Paoly apôstôly zao raha nanoratra ho an'ny Timoty zany anaram-panahy izy ao amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy faharoa amby folo manao hoe zay rehetra teo velona amin'teo mpanaraka an'Andriamanitra zay ao Kristy Jesoa dia enjehana. Dika zany afaka dia izao, tsy maintsy enjehana foana ianao rehefa manao ny marina, tsy maintsy kian'ny olona foana ianao rehefa manao ny marina, ka tsy ny fanenjehan'ny olona koa no tena zava-dehibe amin'ny fiaina, ka hatonga anao anaraka fotsiny zao na dia hita fa tsy marina azy, ka hatonga anao andefitra fotsiny tsy hiteny zao satria tsy marina azy, satria fosotra ray lehibe mampirongatra ny kolikoly izany. Ry havana malala, tsy moramora koa ny ady atao amin'ny kolikoly, fa saingy izao miandry amintsika, miandry anao izay natsony Jesosy Kristy tompo, tsy hoe anjely akory, tsy hoe olo marina tapitroatra akory, fa miandry antsika izay mba mahatsapa kely kosa, fa andray zany fampianarana zany Jesosy Kristy mba hijoro vavolombelona hanolotra ny kolikoly. Tsarovy fa resy ny kolikoly raha ohatra isika ka samy manohitra tsy miraitsy kombakomba amin'ny mpanao ratsy. Fa tsy izay ihany ny fampianarana ry havana, fa ny fampianarana faharoa dia izao: ho voatohitra ny kolikoly raha samy manampy isika na dia ny fahavalo isika azy. Ho voatohitra ny kolikoly na dia samy manampy na dia izay averina fahavalo isika aza isika. Isaky ny mampiavaka an'Andriamanitra tompontsika ry havana ny fampianarana izay nomeny ity faharoa ity, ary Jesosy Kristy ao amin'ny Luka toko fahaenina andininy fahafito amby roapolo sy ny fahavalo amby roapolo dia milaza toy izao: hoy Jesosy, kanefa hoy izao aminareo izay miaina, tiava ny fahavalonao, manaova soa amin'izay mankahala anareo, misaotra izay manozona anareo, ary mivava ho an'izay manisy ratsy anareo. Ry havako malala, ny zavatra sarotra indrindra, ny zavatra tsy vitantsika olombelona indrindra eo amin'ny fiainana no asain'ny tompo ho tanterahantsika raha tiantsika ny atotra ny kolikoly. Dia izao, raha tianao voatotra ny kolikoly, sahy manampy na dia ny fahavalonao azy. Inona moa zany zavatra sarotra izany ry havako? Iza no tia ny fahavalona? Iza manao soa amin'izay manenjika azy na mankahala azy? Iza ny saotra izay mahasamy manozona azy eo amin'ny fiainana? Ary indrindra, iza amintsika moa no mba sahy hivavaka ho an'izay manisy ratsy antsika? Fa rehefa misy tokoa zany sanatria mivavaka, raha misy mitsangana amin'ny fahavalosika dia mba mamaly azy no mamaky antsika. Raha misy mankahala antsika, tsy ny hanao soa azy fa ny hankahala azy ihany koa no vitantsika. Raha misy manozona antsika dia tsy misaotra azy fa no mamanozona azy koa no anjara antsika. Ary raha misy ho anisy ratsy antsika dia tsy mivavaka ho azy fa mivavaka ho azy indrindra amin'ny fomba hafa, dia niantso azy manao hoe io Andriamanitra ataovy maty, io Andriamanitra ataovy mahita faisana. Izany no ataontsika fa mankahala. Ry havako malala,
na sarotra raha zany dia zany taon'ny tompo mba hiainatsika ny tsiny Jesosy ho ataontsika dia izao aoka hanana fanetreteny isika ka tsy saina fankahalala na vary fatsiny sisa fa hiara-miaina amin'ny rehetra na dia zay nanisy ratsy atsika aza ry havana malala andeha hovakiko aminao kely ny 5 sy ny 5 amin'ny Exodosy 7 teo raha hitanao maniny omby ny fahavalinao na ny briky dia averenao any amin'ny mitsy zany raha hitanao ny brikin'izay makahalanao mionaka ambony eo ambanin'ny tany dia aza malaina monjy azy ianao fa manapiny namanao ama azy tokoa nizany izy olombelona eto ambony tany raha mahita trangatakany ka fatany fa ny fahavaliny io raha ohatra fotsiny mani aza ny omby ny ondry ny briky dia hoy isika io araroty afeny voloy atao barbecue sy sisa raha azo natao azy zany angamba raha ohatra ka hitatsika fa mionaka ao ambany tany zany io letika ao anaty fotaka ny brikin'izay fahavalosika na makalatsika dia tsy mba mamonjy azy sika fa vo maika koa raha nga mandetika azy ao ka hiteny amin'ny sy andatsy azy ao anatin'izany rehetrarehetra izany tsy zany nitakiny tompo aminao io ankehitriny ka mandray izany tenin'Andriamanitra zany fa nitakiny tompo aminao dia izao raha misy mijoro vavolombelona eo anatrehanao na misy mankala anao na misy manozona anao na misy manisy ratsy anao dia mijoroa fa ny fahasahinao mijoro anampy azy ao anatin'ny fahasarotan'io dia manafoana ny kolikoly araka izany aza mijoro fahavalina aza mijoro mpakala azy aza mijoro mpaneso azy na mpanozona azy aza mijoro manisy ratsy azy fa valio amin'ny sony ratsy hoy ny soratra masina dia ahita fitiavana sy ahita fity eo anatrehan'Andriamanitra isika ry havana malala ny tompo tadidio fa tsy maintsy ilana fanetretena ny fiadiana amin'ny kolikoly fa tsy ho tanteraka mihitsy zany raha toa ka ny kolikoly ho valitsika kolikoly ihany koa fa tsy maintsy ilana fanetretena sy fitiavana izany koa tadidio fa isika tsy mba mieritreritra ny amaly faty ny fahabalo afemina verimberina tety foany zany nandrindra amin'ny fotoana maro fa ny zavatra tokony hitsapatsika kosa dia izao isika tsy maintsy miteny fahabalo isika tsy maintsy mivavaka ho an'izay makala atsika isika tsy maintsy manisoa an'izay manisy ratsy atsika ary isika tsy maintsy miaka fakaty sy mahay miara rehetra raha mahay mijoro vavolombelona tahaka an'izany ianao manoloana n'izay makala anao na ny fahavalonao dia tadidio tsara fa iova ho azy izy ireny fa ho amintsika ry havako tsy mampiemotro zany manam-pahafalo zany tsy mampiemotro amin'ny mandrefa misy mankala atsika sisisisisisa ka izany no atao azo reny izany ny tsy anaovana ny asan'Andriamanitra izany ny tsy hivavahana izany no ansoirana ny tompo sy ny hafa rehetrarehetra tsy zany no takiny tompo aminao fa ianao mba samy atika an'izany fa tadidio iavako fa vo misy mijoro fahavalo antsika ny tompo efa miato antsika ao anatin'izany ary tsy amoatra'izany hoy ny tompo ny zanako sy ny asan'ny tanako adidiko izao samire ihany ary paoly apôstôly eo amin'ny titimoto fahatelo bakely tamintsika teo dia milaza mazava tsara izy nanao amin'ny timoty zanany izamaniraka anaolo timoty izany ny enjehany izany nahita fahoriny izany ny fatorany izany fambavona ny fahafatesany izany zao sy zao fa saingo izy eo mamarina ny 5:20 kanefa ny tompo nanafaka tamin'izany rehetra zany tsy mampatahotra atsika ny fahavalo fa tsy maintsy manotra ny kolikoly isika satria ny fahavalo sy ahovoka atsika fa ny tompo manafaka atsika amin'izao loasy fotoana izao tadidio fa raha mieritreritry izao ny fahavalo tsy olombelona ihany zany tsy manam-bola ny fahavalo misy olana tokony hovahana ny fahavalo misy asa tadiaviko zany zao ny fahavalo misy an'izao mety mendriky ny fahavalo daholo zany efa miasa ho an'izany Jesosy Kristy
amin'ity ora sy fotoana ty. Efa miasa ho an'izany izy mba ahitana fifaliana. Malahelo amin'ny fahavalo. Miady zasy ny olo tiako, zany zao ny tena raha eto amiko. Efa miasa ho amin'izany ny tompo. Tady tio zany ary efa manampy antsika ho amin'izany izy. Mahaiza miara-monina amin'ny rehetra. Ny fahatelo farany mpiavaka dia ity. Ho isika teo ho resy ny kolikoly raha tsy miaroaro amin'ny mpanao ratsy isika. Ho resy ny kolikoly na dia rehefa samy manampy ny rehetra isika na dia ny fahavalo azy. Fa ity ny farany tsy hisy mihitsy ny kolikoly raha samy joro amin'ny tena fahamarinantsika. Tsy misy mihitsy ny kolikoly raha samy joro amin'ny tena fahamarinana isika. Araka ny voalaza ny 10 minitra teo, matetika dia vosary ny vola sy ny tombontsoa madinidinika ny rariny eo amin'ny fiainana. Izany ny voalaza ny 1 fahina amin'ny Exodosy 7:20 ty. Ary dia misy mono malahelo. Ny atao hoe malahelo eo dia mahantra tsy mba manam-pahefana, tsy mba afaka miady, fa dia miady rery eo dia tsy mahita atao mihitsy. Zany mantsy ny kolikoly ry afaka. Misy olona anankiray dia na manana ny fahadisoana tanteraka izy, na havitana olona nahafaty olo zao ary izy. Rehefa manamboly izy ka mahavita mameny zany ny manam-pahefana sy ny mpitsara mialatsiny raha misy an'izany mandeha anareo sanatria tsy mirehitra kory manao an'izany. Fa ho an'izay manao an'izany dia mivavaka ho azy reny isika mba tsy ho amin'izany intsony ny fiainana. Izany no fidiram-bolana, zany no mahamaiky azy. Izany no very ny fahapetipetiny fiainana mba tsy ho zany. Na iza na mpitondra fanjakana, na mpitsara, na inona na mpanao politika, na iza mpitondra miaramila sy ny mpitandro filaminana rehetra, tsy zany. Fa tokony hivavaka ho an'ireny tsika mba tsy ho amin'izany intsony ny tsirairay avy. Dia izao havako raha vakina kely ny 9 fahaenina, aza mamily ny rariny izay ananany malahelo aminao raha mananady izy. Rehefa misy ady taloha teo amin'ny zanak'Israely dia tsy maintsy mifanatrika eo amin'ny tsarany. Ary rehefa mifanatrika eo amin'ny tsarany ny atao hoe malahelo dia ny mahantra ny kambotsy sy ny mpitondra tena ny dikan'izany. Tsy mba manamboly reo fa ny an'ny androany dia tsy maintsy tadiaviny androany. Ary rehefa tonga eo amin'izay fotoan'izay izy tsy maintsy mivily foana ilay izy fa zay tenen'ilay mpitsara foana no tsy maintsy maro ao anatin'izany. Izany no afatrafatrarana ny zanak'Israely mba tsy hirona amin'izany izy satria fitiavan-tena ihany zany. Dia hoy ny 10 fahavalo, ary aza mandray kolikoly fa kolikoly mahajamba ny masony mahiratra sy mamadika ny teniny marina. Ry avako malalo amin'ny tompo averiko indray ilay voalaza teo, tsarovy fa ny kolikoly izay neverin'ny Jodasy Iskariota mba hapetipety ny fiainana tamin'ilay vola sekely 30. Tamin'ilay vola 30 no nanapotika ny fiainany ka nahatongazana nampotena namontena teny ambony hazo fijaliana tamin'izay fotoan'izay. Ary tena karazany voalatsa ny famonjeny Kristy dia tadio tsara fa rehefa tonga teny amin'ny hazo fijaliana dia ny amonjy ny rehetrarehetra ny zavatra tanjona atao aminy. Kanefa ora vitsy monja tao aorianan'izay mba niantona ihany koa Jodasy ary tsy mba nanay anjara tamin'izany famonjeny Kristy izany fa nampangainy raha tsy nataony teny kolikoly tamin'ny vola 30 izany rehetrarehetra izany. Tadidio fa ny fitiava-kely, ny fitiavana ny azo kely tombony isanandro, ny fitiavan-karena, ny fitiavam-boninahitra, izany no mahatonga ny kolikoly. Noho izany sahiny joro amin'ny fahamarinana. Ary izany akory tsy avitanao inona akory fa eno kely erery aho. Ity ato amin'ny Luka 4:9-30 ity, fa tokony meny ny tompo antsika izany Jesosy Kristy no milaza azy eo. Luka 4:9-30. Raha mba afaka averinareo kely etsany fahafanetsa ny izay Luka 4:9-30 zay dia ho hitantsika tsara fa zava-dehibe tokoa zany. Tena fantatry ny tompo isika. Inona ny zavatra inona ny zavatra fahafantarany tompontsika? Zavatra fahafantarany tompo asianao dia zao: ianao mba mahazo jinjainy kely, ianao mba mahazo amboniny kely, ianao mba mahazo tombotsoa kely, ianao mba te hanapatra fahefana kely sy sisa. Fantatro zany ho Jesosy. Dia hoy izy eo amin'ny Luka 4:9-30 manao hoe eo amin'ny tapany faharoa io, fatra tsara sady anitsana no ahafatratra ka mihoatra no momeny ho amampifonareo, fa izay fatra ataonareo no amarina ho anareo kosa. Avelao Jesosy Kristy mamatry amin'ny famarana
no avinao fa raha Jesosy Kristy mamatra an'izany amin'ny fiainanao dia afatrany tsara sady ahitsany dikan'izany somary atotototo iny lay fatra dia ino nomenanao dikany hoe ameko lavitra mihoatran'izany nareo fahazamanao kolikoly fatandremo kosa moa ny tompo fa raha ianareo kosa mieritreritra fa hamatra ny fatra ny fiainanareo sy mitombotso zay venanao amin'ny alalany kolikoly hoe aza mitenteny aza misy mahitahita fa ty izao sy zao sy sisa iza moa tsy mary an'izany reava dia tadidio tsara fa hoy ny tompo fa zay fatra ataonareo kosa no amarana manareo kosa ry afaka malalo amin'ny tompo mazava tsara zany tiany tompo lazainy zany sahy manao ny marina eo amin'ny fiainana sahy mijoro manolotra tsy marina eo amin'ny fiainana fa rehefa zany rehetrarehetra zany no andiniatsika tena ka izoroantsika dia tadidio tsara fa tian'Andriamanitra isika Paoly apôstôly riavaka ao amin'ny Koretianina faharoa toko telo amby folo andimy fahavalo dia milaza an'izao manao hoe fa tsy mahavita na inona loatra ny marina izahay fa hampandroso ny marina kosa midika an'izany rehefa natsoan'Andriamanitra kristianina ianao ka ho mpino toanao toantsika rehetra dia tadidio tsara fa ny hampandroso ny marina ny antsoina ianao fa tsy sanatry ny vava anohitra ny marina ka hitady sy tompontsoanao fa zany tompontsoa zany efa fantatry ny tompo zany ary omeny ianao mioatra lavitra noho zay rehetrarehetinao zany ko maherezany avaka fa tsy navotana tamin'ny kolikoly isika fa navotana tamin'ny fitiavana tamin'ny marina ko mba hijoro anao marina ny fiainantsika amen